Bonjour tout le monde. Bonjour, bonjour. Ça va? Moi, je vais très bien. Je me porte bien, Inch'Allah. Dieu merci. Et vous, comment allez-vous tous? Voilà. Je vais bien, à part mes ongles qui ne vont pas bien. L'autre est resté intact. Bah, les trois autres sont à terre. Et le pouce est resté intact. À part ça aussi, il y a l'autre aussi est resté intact. Et les deux doigts, soldats, deux soldats à terre. Et deux soldats encore en bonne santé. Voilà, donc je suis là aujourd'hui en très bonne santé. Vas-y, entrez, entrez les enfants. Mandeha amin'ny Mandeha fara io. Amin'ilay faranareo. Mazafady. Tsy mandeha ato drako reo, tsy haiko. Ya. Aleo mandeha ato. Be Shahid. Sahila avy aminaka ambadika aty. Ya. Donc ça va les gens. Tazomy mbola. Ça va mes amours. Saraka amin'ny viavy igny. Reo koa ny tiandreo be. Fa mandeha any parce que- Ça va, mandeha andilagna, mandeha andilagna, andilagna volagninao. Ya. Anao teo. Andilagna. Ohatrino amizay ma frais mandeha? Anao ndraiky aloha nampanongolo ty tsy nampanongolo. Non, ke avy aminao ty manko za miconfirme izy. Tana rehefa nanontany de anao io amizay za mivolagna. Ohatrino ko amizay? 60 zay magnano. 60 000 ariary. Mille ariary? Araiky, bajaj araiky. Bajajare. Lafo be. Lafo. Atava bazara ary fomba tsy zay. Ary izy amizay efa mijanona efa efa. Salut. Je vais aller là. Bon, salut tout le monde. Je suis très contente de vous parler aujourd'hui. Désolée pour la langue française. Parce qu'en fait, on est andafy. On est andafy. Ici, à Nosy Be, c'est andafy. À Nosy Be, c'est ampitan-dranomasina. Donc, on est devenu un peu andafaise. On est Jusqu'à ah, bazar. il y a à bazar, à bazar, à bazar. C'est trop cher, 60 000 ariary, messieurs. Sakonay. C'est trop cher. Zay ndraiky misy 60 000 ariary, quoi. C'est trop cher un peu pour aller là-bas, quoi. C'est très mararotch. Parce que on n'est pas des, on est des andafaises, on n'est pas des vasais. Hein? Anao fo babe, zay atarariva feky mifampariva tomobilinay koa fa mampiasa. Ataovy amin'ny prix normal fô za fa zay andeha bazary ary fa tomobilinay avy ary mangala zay. Merci beaucoup. Bon voilà. Bon, on est andafy, donc c'est pour ça qu'on parle un peu française andafy, ampitan-dranomasina aty Nosy Be. Donc en fait, je fais ce direct en fait pour vous dire que il y a des gens en fait qui n'a pas de travail quoi, qui n'a pas de travail, qui fait que mamorokoro raha marobe agny agnatin'ny tambazotra réseaux sociaux, Facebook. Avec l'IA, mesdames et messieurs, maintenant on peut vraiment critiquer les gens. Bon, je m'en fous des critiques en fait, mais en fait, quand c'est pas vrai en fait, c'est ça que je parle un peu. Vous voyez ce que je veux dire? Bon, je parle un peu. En fait, c'est concernant les photos qui circulent. Oh là là, le cheveu là, c'est très mangelingal. C'est très mangelingal, j'aime pas. Oh, ça, les perruques là aussi. Nanenakana fomba tsofindrivotra nefa rasta. Voilà. Donc, il y a les gens, en fait, qui veulent le salir, qui veut salir l'eau, qui veut salir l'eau, qui veut me salir l'eau, qui veut le mandoto rano, quoi, les mandoto rano. Ah, nalaindreo zegny sariny. La tête ny Beyoncé zegny nalaindreo e. La tête ny Beyoncé zegny nalaindreo e. De n'adaptendreo zegny amy corps de moi. Amy corps de moi. Vous voyez ce que je veux dire? N'adaptendreo amy corps de moi. Mais moi, est très étonné. Étonné. J'ai dit, mais moi, je ne suis pas abonné à Beyoncé. J'ai jamais vu la photo de Beyoncé. Comment ça? Les salir l'Ouest? Les gens qui salir l'eau? Ils ont vu qu'ils ont dit que Hasmena, sur le show de Somaro, elle a copié la tête aux pieds les styles de Beyoncé. Oh. Mais moi, je suis très étonnée. Étonnée. Gaga Benz. Gaga Benz. Gaga, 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 Gaga. Gaga beza. Gaga, za volaniko aminareo zegny. Gaga. Gaga. Gaga drako antena drako e. Gaga antena drako amy toetry drako. Ataovy amy tany mihinanana reo azafady. Ampazara amy tany fihinanana reo. Gaga drako antena drako lany fagnahy drako. Terminé. Terminé cerveau. E ma tsy afara agny. Afara ry bazara amy tany nanana raha misy azafady. Lany fagnahy drako antena. Nalaindreo drako sikininaka. Tiagnaratsy tiandoto rano ty fo drako. Rano fa madio. Antena igny drako fa nagnano lamba nangatsakatsaka drako karaha kilandy. Anareo drako mbala havy fo drako mandoto rano drako. Kilandy koa drako tavandenareo hivadiky goaka. Zahay igny fa kilandy drako mbala ty avadikinareo goaka fo e. Fa nagnano kilandy mbala avadikinareo goaka. Tsy afaka atao alohan'ny 4 raha tsy place. Mbala avadikinareo goaka fo drako olo fa nagnano kilandy nalandy be tary. Ma drako. Ha. Fa saka Vous avez beaucoup de le temps drako e, misy le temps drako, misy le temps, misy le temps be mihitsy, misy le temps le olo nagnano raha. Vraiment merci, merci aminao, merci aminao ndraiky fa anao ndraiky misy le temps. Hadrako. Kiraro nividiko ta Paris tamin'ny taogno loso drako. Rango dikan'izay zegny, rango tamin'ny 2025 zay za zegny fa nizaha sarin'ny Beyoncé ty fa nandiniky izy io zegny. Kiraro nividiko ta Paris tamin'ny 2025 kiraronakahy igny. Ta Paris tamin'ny 2025 drako. Abako amizay costard zegny rango tamin'ny 2013 za fa nanana style. Oh, bébé. Mon bébé. Rango tamin'ny 2013 drako Tasmena fa nagnano style costard drako e. Aza miady aminay, aza miady aminay, andao zava hely drako amin'ny YouTube agny, ça les piqué ma chérie. Costard blond drako, ça ne date pas d'aujourd'hui drako e, style io. Style costard drako rango fa ela drako fa nataony Tasmena. Rango fa ela. Depuis longtemps. Depuis longtemps. Hena miaraka feno tsirebiky iny drako. Allô? Yeah. Depuis longtemps. Et puis, io fa drako ceinture, ceinture nividiko tamy io galerie drako. Ceinture mangilangilatra igny nividiko ta 67 hectares. Ah, drako. Et puis, hein, les costards. Misy feno tsirebiky miaro vanio. Aia ma tsy manana. Ya. Eo. Ah. Mamany anao? Ah, ya. Bon, sasany minary de sasany ato. Mizarazara, zarazaraigna anjara. Donc voilà. Navy drako rô. Fô nagnanaovako costard drako tsy niany e, tsy niany niany. Style fa niadapteko depuis longtemps. Surtout costard fotsy zegny. Ko remarquenareo tamina Afromada, za nagnano costard blanc ensemble bakeo fourrure fotsy fagnavana nizara couleur roe. Style fa tiako rango zay. Style fa tiako rango zay. Manteau naka igny Stefa iny ty Samby Makeup nagnamboatra izy. Samby Makeup nagnamboatra manteau naka igny. Kiraro igny nividiko ta fa nalaindreo zegny sarinaka tellement ils veulent me salir. Nalaindreo zegny tellement fa hitandreo zegny za kilandy tiandreo transformegna miboaka. Nalaindreo zegny la egninaka igny fôtony avec IA, en fait, on peut tout faire en ce moment, aujourd'hui zegny amy fiaignanantsika zao. Azafady fa angôfinay aty sasany fa terre soldat sasany. Azonareo? Tellement zegny za zegny kilandy, c'est-à-dire tiandreo atao goaka zay za zegny, azonao? Mila ndray avadikindreo goaka za. Anareo goaka zegny. I vorogno araiky joby. Misy malandy hely fo heto. Nefa za fa nagnano kilandy. Mbola tiandreo atao goaka fo za. Azonao? Ny forognindreo drako nalaindreo zegny vatagna anaka nasiandreo tête-ny Beyoncé. Azonareo? Nasiandreo tête-ny Beyoncé. Bako amizay nataondreo naparitakandreo agnatin'ny groupe jiaby hoe Tasmena ny copier Beyoncé. Désolé ma chérie fa les lunettes, c'est le mivilagna. Voilà. Tasmena zegny ny copier Beyoncé. Na za tsy abonné amin'ny Beyoncé. Ambarako anareo, za ty tsy faniny Beyoncé. Za ndraiky faniny Rihanna. Ha, Rihanna volagninareo. Ha. Na za tsy nangala tahaka anareo koa volagna za nangala tahaka Rihanna. Ah, ya volagna drako. Tiako baka drako artiste igny. Moi, je l'aime beaucoup. Za zegny fan nazy 100%. Fa za tsy de fan Beyoncé loatra. Za tsy de fan Beyoncé. Sanjina karaha fa hela. Anareo tsy mahay tasimena fo anareo mikapokapoky mivolagna za nangala tahaka zay. Fa izy koa costard ry havako, raha tasimena koa fa voalohany nihira, za fa nagnano style masculin féminin. Ary za tsy magnano costard ny viavy fa costard ny lehilahy tiako atao. Costard ny lehilahy tiako atao adapté comme style féminin. Fôtony zegny tiako zegny. Za zegny misy côté masculin, za misy côté féminin. Azonareo? De raha roe zegny miaro aminakahy baka énergie nakahy zegny énergie masculine. Azonareo? Fa caricature anakahy zegny féminine. Donc j'associe ces deux styles depuis longtemps. C'est ça qui fait ton semaine. N'oublie pas. N'oublie pas, chérie, n'oublie pas. Anareo zao drako misy le temps alainareo zegny sarinaka andeha ataonareo lohan'ny Beyoncé anareo bako amizay mandeha mandoto rano. Mais vous êtes foiré, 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 ah, tsy foiré fa foiré. Ne fais pas ça, ne fais pas ça. Ino raha tsy zakanao? Anao nagnano izy igny. Qu'est-ce qui n'est pas zakany toi? Qu'est-ce qui n'est pas zakany toi? Qu'est-ce qui est trop lourd? Il y a des trucs trop lourds dans ton corps, à l'intérieur de toi. Hein? Il y a quelque chose de lourd que tu ne supportes pas. Hein? Mila alefanao aminakahy ty poids-nao jiaby. Alefa aminao aminakahy ty poids-nao jiaby. Za drako fan, ah, drako. Za drako fa kilandy andeha transformenao corbeau. Corbeau boka tsisy fotsifotsy feky. Goaka mbola misy fotsy eto nany ty. Fa corbeau tsisy pas moyen. Ah, drako mbala tsara drako. Azafady fa za mbala man direct igny tsy hoe fetanao volagna. Ia. Hein? Comme toi, je mange. Voilà. Ka za zegny ty volagna fô olo mahay za jiaby ato ko faninaka drako. Ko faninaka tegna faniny tansimena mahay za mahefa endrô tsara fa za tsy nangalataka zegny. Endrô tsa za eto na tsy misy justifier ry havako fa za fa zegny karaha nisy partage ny gaza karaha nampahignigny za hoe drako ke aleoko zegny za zegny magnazava tsy fo tsy hendro. Ko za fo tsary nandeha natao kay hoe nandeha nizaha sarin'olo, ohatra hoe sarin'ny Beyoncé zay kay nizaha, bakeo amizay nizaha sarinazy za tamy 2024 zegny, de 2025 zay za nandeha nividy kiraronakahy ta Paris, de za amizay nandeha nividy costard tamin'ny avance, de za bakeo amizay nampagnamboatra Stefano 2026 hoe aty amboara manteau-nakahy, de bakeo amizay nandeha nividy ceinture amy galerie ry za zegny rango 2024 zay za zegny mpangala adrako za tsy nefa zegny e, entigna be mavesatra agnatin'ny cerveau-nakahy, tsy nefa zay, bakeo za ty olo imprévisible. Ça fatigue mon cerveau de vivre comme ça. Déjà, moi, je suis quelqu'un de très imprévisible. Na za fo raha andeha ataoko 3 jours après, mbala tsy haiko niany. Teniny somaronay une semaine avant zay ny décide izy. Bakô na kiraro andeha ataoko tamin'ny andran'izy igny, andran'igny za vao nanapa-kevitra izy. Fôtony je voulais m'habiller tout blanc, za saika hagnano kiraro fotsy. Saika hagnano kiraro fotsy za. Saika hagnano kiraro fotsy za, merci Kastia be marivo. Saika hagnano kiraro fotsy za fa au dernier moment za amizay nagnano kiraro diamant igny. Alevanareo olo tsara zahavanareo tsara sarin'ny Beyoncé igny. Bakô amizay hitanareo gilet, za nagnano trois pièces. Gilet nakà nasisiko. Bakô tsary gilet zegny, bakô tsary misy olo manisiky gilet. Fa ninakà zegny nasisiko gilet. Zahavanareo amizay sary igny, sarin'ny Beyoncé. Gilet misisiky, ceinture igny ceinture-nakà, kiraro igny kiraronakà, manteau igny manteau-nakà fa nataondreo fourrure fo zegny eto, nataondreo amy prompt-ndreo, amy description-ndreo amin'ny IA ao, nataondreo fourrure fa ninakà igny zegny perle azonao, zahavanareo tsara, alevanareo honogno raha volaniko zegny. Ah, drako anareo drako misy fotoagna e mandoto olo fa kilandy drako mbala transformenareo en corbeau. Za mila zay. Olo fa kilandy mbala transformenareo amy corbeau. Voilà. Ny sasany amizay drako anao iny ka drako fa tsy tiandreo igny, ireo nahita igny, ah, défoulement de ça. Ho. Le défoulement. Ny sasany direct fa occasion e. Ny sasany direct fa mais de toute façon elle n'a pas de personnalité. Moi j'ai oh. Ma chérie, ma chérie, ma chérie, ma chérie, ma chérie. Fa tsy hainareo raha ataonareo, fa tsy hainareo raha andeha andotoanareo olo. Igny anareo mandeha magnaparitaka igny zay efa kilandy igny andeha transformer-nareo amy corbeau. Moi, anareo drako misy hasa e. Anareo drako tegna misy hasa anareo. Misy hasa anareo. Fa bon, za ndraiky merci aminareo nareo nagnano igny fa izy igny nanjary niparitaka nagnano buzz-buzz-ndraha. Za fa tsy tia hagnano buzz amy fiaignananakahy zao fa za magnano asanakahy ataoko tsara, za magnamia raha amy fônakahy, faninakahy tia za tiaviko, olo jiaby mankatia za tiaviko, za mi-essayer magnano magnamia bonne onde autour de moi, mi partage la joie de vivre autour de moi. Zegny raha tiako amy fiaignana. Moi, j'aime la paix. Za tsy tia hady amin'olo fa za magnano asanakahy tranquillement tranquille. Voilà. Karaha zegny. Fa izy koa fagnanaovagna costard fotsy, rango début de carrière fa avadivadia hely page-nao en arrière. Magnanaovana arrière hely hoe karakory ma style Intense Mena zegny depuis départ ny carrière anazy. Magnanaovana arrière anao, ma chérie. Karakory style naka depuis départ ny carrière naka. Ya. Rango 2012 2013 za fa nagnano costard fotsy fa tiako edy style io. Style garçon féminin io fa tiako rango fa ela. Koa zegny maha Intense Mena. Faninakahy mahay zegny, olo jiaby tia za mahay zegny. Fa anareo zegny ny sasany hoe mitady raha andotoagna za fo io, anareo zegny mitady olo dénigrement, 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 dénigré-nareo, dénigré. Na olo fa magnano fotsy jusqu'à amy tendrony fagneva, mbala pitahanareo zaka joby fo. Lany fagnahy drako antena e. Terminé esprit. Terminé esprit antena drako. Mazoto mandroso sakafo aloha. Mandroso sady mihina fo za io. Eka malaza. Ay, eka malaza tsika bôka. Zao agnarana anao, mon frère? Somali, regny man Somali. Somali zegny ahitanareo io. Anareo agny célibataire. Ambara boka. Ambara CV ka, mon frère. CV. Ya, célibataire. Zegny rizika avako célibataire hato hoe Somali agnarana anany. Ato zay miaraka Ringman tegna aizan'olo za. Ringman. Ringman. Ringman zegny agnarana anany. Ringman. Ato e Anosy Be ato drako Curly. Ha. Igny e. Agnarana anao Facebook drako fa tsy misy andefa demande. Ay, alifasa malaky CV drako. Ino moa se agnarana anao Facebook zegny? Fa izy Ringman Somali ndraiky. Ringman Somali zegny regninareo adresse agny koa nareo. Nazonareo adresse karaha zegny. Voilà. Donc, je voulais juste de dire ça en fait. Za ndraiky tsy meloko na zegny na tsy zegny fa ela tsy nampaneloko za. Za tsy meloko fa magnazava. Magnazava zegny antena. Magnazava ny fahaizako magnazava raha. Za fa tia mampitokiky olo. Na za magnazava raha, za zegny tiako raha farany tiako mampitokiky olo. Za zegny tiako zegny mamboly hafaliagna. Za tiako mahita olo mitokiky. Za tiako mizara hafaliagna. Za tiako olo autour-nakahy heureux. Zegny raha tegna tiako. Zegny avy za zegny aminareo fany mizara raha mampatsara fo. Mizara raha mampifinaritry fo. Raha mamparavoravo fo raha tiako zaraigna ty. Karaha zegny ataoko amin'ny fiainana ty. Zegny mahalava velogna ary zegny mahatanora lalandava. Coucou Thierry, ça va Ambodifasika? Ça va? Ça va? Comment ça va Ambodifasika? Nous ici en OCB, on va très bien. Ça, je vais manger ce que tu... Ah! Tsapanao, tsapanao, tsapanao les rats. Ah ouais. Ah ouais, c'est ça même, le goût de ça. Voilà. En tout cas, merci aminareo jiaby. Merci anareo jiaby. Maro be félicitation nazoko, maro be na zegny na tsy zegny, maro be ny fiarahabagna nazoko, na za mandeha amin'ny lalagna, na za agnatin'ny tomobily, na za fanojolo hoe tansemena anao zalahy, félicitation e. Show nataonao tamin'ny Samaro igny tsara, tianay azalahy. Maro be anareo nagnano zeky e. Merci aminareo havako e. Merci aminareo. Karaha anareo tu es unique. Volagnindreo merci Franck Raveloarivo. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci amin'ny commentaire anao fa magnamia courage, magnamia force. Misy olo zegny tsy mety amindreo mihitsy magnamia force olo zegny. Tsy mety amindreo mivolagna raha tsara amin'olo. Fa reo zegny mila mandoto anao fo, mila mandoto olo fo. Karaha zegny. Donc, merci aminareo havako jiaby. Merci anareo boka fa havako. Anareo fa la famille-naka. Anareo mpankafy za, anareo havako, anareo la famille-naka. Misaotra anareo jiaby havako. Mampitsangana za jusqu'à zao, mampamisy force za boaka aminareo io. Anareo force-naka, anareo angovonaka, anareo pilier-naka. Merci aminareo. Izy koa mpankafy Tence Mena zegny, maro, tsy voatanisa. Laigny tsy tia ndraiky misy koa. Fa anareo tsy tia vitsy e. Laigny tia maro. Maro, maro, maro. 90% donc olo tia Tence Mena, 10% fo tsy tia Tence Mena zegny. Ary koragna marigny izy ambarako eto, koragna velogno. Za tsary nivolagna raha karaha zegny, fa niany izy volagniko. Tsapako be fitiavan'olo za, tsapako fitiavanareo za, tsapako fitiavanareo faninaka za, tsapako fitiavan'olo zako, tsapako. Ary zegny aviany zaho magnano raha avy amin'ny fo, avy amin'ny fo, avy amin'ny fo madio agnanaovako raha. Zay tany somako, zay tany ampisomako, zay olo mangala za. Ary miezaka za zegny miara-monigny amin'olo, magnano raha tsara amin'olo. Voilà. Zegny raha ataoko amin'ny fiaignananakahy. Fa jamais za ndeha hiady amin'olo. Fa olo mitsikoriky za donc fa mitsikotsokoriky za, za mivolagna. Voilà. Karaha zegny izy ka mankasitraka mankateligna anareo fany e, mankasitraka mankateligna anareo jiaby e. Ho ela velogno anareo zalahy e. Tahindragnahary tsarovy tsara rary ho lava volagno ambony tany antsika jiaby lahabiny e. Sômazafy sy Moinjafy. Voilà. Ho salama lalandava, hahita mitady. Zay raha tsakarainareo amin'ny fiaignanareo ho azonareo eo. Eh eh, karaha zegny ataony koragna ry havako aby ke. Anareo mbela koa tsy ndraiky fa za io hihina, baka eo amizay andeha la plage drako hitsangatsangana hely aty andafy zay, andafy, andafy, andafy Nosy Be, ampitan-dranomasina. Ok, bisous bisous de Nosy Be, niany faradoboko Nosy Be. Ah, mba asiagna olo hely aloha niany andeha hizaha zao ko wawa e. Donc ho anareo jiaby Nosy Be eto, agny antsika niany fanojy, mba andeha hagnano ambiance niany mare ambiance niany ty farafaradoboko ny Somaroho. He, misaotra anareo jiaby, aza adignanareo koa fa misy hira naboakako, andeha aboakako amin'ny TikTok zo boka io, cherchons l'argent. Hein? Cherchons l'argent ry havako. Cherchons l'argent. Le savon lave, mais l'argent rend propre. Si t'as pas l'argent, même moustique te manque de respect. Même moustique te manque de respect. Donc, cherchons l'argent. Cherchons l'argent. Donc, hitanareo amin'ny Facebook-nakao, amin'ny vidéo Somaroho igny, igny fond musical igny, igny hira tandrignesanareo baka, partagenareo baka havako, maximum de partage fa zigny zegny but aminazy igny andeha aparitaka eran'izao tontolo zao satria zegny hira amin'ny français zegny, but zegny hoe miboaka frontière zegny le hira zegny azonareo, voilà azonareo. Donc misaotra mbola velogna antsika jiaby, isaoragna Andragnahary mbala namoha antsika jiaby marandraigny ty, angatagna amin-dragnahary ho ela velogna antsika jiaby, tsarovy tsara raha ravako aby e, bisous aby e. Mwah.